Toetry ny andro isitraka orana ao anatin'ny 3 andro ny eto afovoantany. Pitarika sendika ao amin'ny antenimiran'olona indrona azo sazy tao anatin'ny iray volana. Fitsarana avy momba ny lalam-pandorenana raha tena mampiatra ny lalàna foanana ny voka-pifidianana hoy Maitarayan Tarazafy Manantsoa. Mankasitraka anao hatrany izay manaraka tsy tapaka ny fahitalavitra MBS tonga soa indray ianao tompoko lasy sy tompoko vavy atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao amiarabanao ary manasanao mpananjana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Vampitoana mafy ho an'i Madagasikara sy ny Malagasy ny fanjanahantany. Malagasy maro raha teo no namony ainy izany ady ho amin'ny fahafahana nandritra ny volana Martsa 17,700 fotsiny tsy latsaky ny 3,4 alina no maty araka ny fanisana nataon'ny mpahay tantara. Ny atsiprian'izay tanteriny Jessica Miray Simbola avatsara. Vanim-potoana ny fanandevozana izay no azo amaritana ny fanjanahantany ny ainan'ny Malagasy nandritra ny 420 taona nanjanahany Frantsay any Madagasikara. Ny ady ho amin'ny fahafahana hatrany anefa ny Malagasy ary fikomina maro no niseho. Noporetina tamin'ny fomba rehetra ny Malagasy hamokatra tamin'izany. Novonoina mihitsy amin'ny tanany sitrapony Frantsay nanjanaka. Hoe antsoina fanandevozana eny raha hoe ny endrika. Dazo lazainy ao anatin'ny fanandevozana zany ilay satria tratrin'ny tsinjaso loha zany ny akamaro Malagasy zany. Ary eo koa eo amin'ny lafiny hoe resaka ara-panjakana zany mipetraka foana hoe ny vazaha manana toerana ambony ny Malagasy aty amin'ny CPR manatanteraka aty zany. Anisan'ny nanamarika ny ady amin'ny fahafahana ny fikomiana sy ny tolana nataon'ny Malagasy mahery fo. Tsy voafatra ny isa marina hatramin'izao ho an'ireo namony ainy. Ny tolony 7,700 fotsiny manodidina ny 3,4 alina ny Malagasy maty araka ny fanisana nataon'ny mpahay tantara Malagasy. Jeneraly Frantsay kosa nefa namoaka fa manodidina ny iray hetsy ny Malagasy maty tamin'izany. Fampiororoan'ny fanjakana no nitranga tamin'izany na ilay antsoina hoe terrorisme d'État. Ampitahorana ny Malagasy tsy hitroatra. Nisy ny fitifirana tao amin'ny vagaoan'ny Moramanga, ny tao amin'ny fonjan'ny Manakara ary ny fanipazana olona avy any ambony fiaramanidina. Nampiasana mafy ny hery famoretana ampiororo. Satria mafy ny famoretana zany nataon'ireo voanjo ireo na tany any ambanivohitra na tanan-dehibe zany. Tena songadina le fahasambiafana zany. Nefa ny Malagasy mahatsapa eto an-tany izy ary tokony hoe afaka isitraka miaina ankalalana zany. Nisy afatra ihany zany nampitain'ireo ray aman-dreny teo aloha zany ireo nitolo zany ao amin'ny fahafahana zany mba fialana amin'ny famoretana sy fitakinan'ny zon'ireo Malagasy zany. Fitakinana nataon'ny Malagasy ary nanaovany sorona ny tenany mihitsy tamin'izany ny alana amin'ny fitondran'ny Frantsay. Misy eo amin'ny endrika vaovao indray anefa amin'izao ny fanjanahana. Teratany Frantsay no navela nitondra ny Madagasikara hatramin'ny taona 2024 ary mbola navela malalaka androsaka indray tamin'ny fifidianana natao amboletra teo iny. Faharatany misy lalàna sy mampiatra lalàna i Madagasikara dia fanapahan-kevitra roa no tokony ho raisin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandorenana momba ny voka-pifidianana. Foanana ny fifidianana ary tsy isan'ny mpandray anjara ny kandida roa tamin'ireo nirotsaka ho ny mpahay lalàna Ian Tarazafy Manantsoa. Manana rafi-pitsarana afaka mandray tsara ny fitsarana ireo olona ambony mpandika lalàna ireo ny eto Madagasikara saingy mampalahelo fa tsy miasa izany rafi-pitsarana izany hoy hatrany Maitarayan Tarazafy Manantsoa fanampanazavana. Raha tany misy lalàna tokoa i Madagasikara ka tena mpitsara mampiatra ny zavatra ny anarany araka ny fampianarana izay nomena azy dia foana avokoa ny voka-pifidianana rehetra izay no didy avoky ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana. Tsy mbola vitan'izay fa misy famoahana didy mahadiskalifie na kandida iray hoy ny mpahay lalàna sady solombavam-bahoaka Ian Tarazafy Manantsoa raha niresaka momba ireo tsy fanarandalàna mibaribary tamin'ny fifidianana amboletra. Misy lalàna mamaritra ireo tsy fanarandalàna mitranga nandritra ny fifidianana natao amboletra iny hoy hatrany ny nambarany ity mpahay lalàna ity. Misy ny resaka disqualification misy ihany koa nefa ny resaka hoe annulation à la voix. Zany zavatra zany hitantsika nandritra ny fotoana rehetra izay nanaovan'ny fampelezan-kevitra dia nahitana fandikan-dalàna be dia be. Tena tsy tokony tsy foroana zany ny fandikan-dalàna fa ny tena zava-doza indrindra tao anatin'izay dia ny fifidianana ny safidin'ny olona, ny fanodikodinana ny vato
ary ny fanaovana PV tsy mifanaraka amin'ny zavatra tena marina. Reo rehetrarehetra reo anisan'ny azo anenjehana n'le candidat eo anivon'ny HCC kanefa le anfanenjehana na le plainte zay le requête zay teo anivon'ny HCC ve atraiza no afaka andeha na hoe tsy alefa mihitsiny satria fantatritsika fa le HCC dia efa mitanila tanteraka ary anisan'le nitakiny collectif des candidats sy mpanaradia anazy ny fanovana n'io HCC io. Ny tena olana eto amin'ny firenena dia zary aingotsehatra fotsiny ny fitsarana haute cour de justice. Raha fipitsarana azo lazaina fa tsy misy asa tao anatin'izay 5 taona lasa izay ka hatramin'izao raha toka tokony andrainy andraikiny mahalona tsy maty manota eto amin'ny firenena ka isan'ny antony mampanjaka ny kaporaraka amin'izao. Ny olona tsy maty manota no nanjaka teto amin'ity firenena ty ary narovana tanteraka na ny mpitondra fanjakana zany hoe ao anatin'ny gouvernement ireo rehetra zay voakasika ny haute cour de justice. Pokaty fotsiny zany le haute cour de justice tsy nampiasaina ny lalàna ary tsy nampiasaina ilay rafi-pitsarana. Ireto membra ny HCC zay fantatritsika reto hoe mandat zany hoe manana mandat izy pitsara avo ny lalam-pandroenana azy fantatritsika fa manitsakitsaka ny lalàna ary nitondra ny firenena malagasy ivelany lalam-pandroenana tsy misy afa-tsy ny olona nanendry azy no tompona andraikitra amin'ireo olona ireo. Ny makasika ny hoe fanitsakitsahana lalàna ny firaisana tsokombakopa ny famadihana tanindrazana mbola resaka hafa zany satria raha lalàna no resantsika dia tsy abotira mihitsy zany amin'izao situation actuelle zao. Mahagaga fa mangina tanteraka ireo manam-pahaizana manoloana ny fahalovana volena eto amin'ny firenena io ho hiatrany ity pahay lalàna ity. Eto dia mbola manao antso foana ho an'ireo olona mba nanana vitana nianatra ireo varam-pianarana ireo intellectuel izay nienaena sy mianahana mamela ny fanaovana famiravirana firenena ohatra zao dia zaka ny sainareo ve ny taranakareo ve ho zakanareo ve ny zavatra hitranga 5 taona manaraka nefa mbola tsy mipetraka akory le olona mahafilohana azy dia efa hitantsika ny fanotsosena ny zo fototra rehetra ny fampiororona zay atao na avampitandro filaminana na avampitandro tsy mpitandro filaminana intsony moa zany fa mpanakorotana mihitsy zany zavatra zany dia loza be mitatao antsika rehetra zany dia samy zaka mivokany eo daholo raha ohatra ka samy tsisy andraindraikitra na hoe mandray andraikitra amin'ny ampahany na tenenina fotsiny hoe rehefa tsy mandray andraikitra dia namany ray tsokombakomba ary ireo rehetra zay nifidy an'izany vazaha zany hitondra firenena malagasy dia tadiodio tsara zany fa tsy mpiray tsokombakomba fa tena fanesy be ny firenena mpamadika tanindrazana. Tsy misy firenena androsa ao anatina tsy fanaran-dalàna izany indrindra fa ny olona hitondra firenena no tsy manara-dalàna aty ambolohany. Tsy maintsy miantraika any amin'ireo rafitra isan-tsokajiny io tsy fanaran-dalàna io ary izany no isan'ny mampanjaka sy ainona ny resaka tsindry mahazo ny malagasy mpiasa indrindra fa ao anatina rafi-panjakana satria tsy misy intsony ny fijerena sy ny fanajana lalàna ho hiatrany ny nambarany. Tsy azo ekena ny fanakorontanana ary hanampitandrina ireo rehetra mikasa anao fanambarana sy lazaina fa manao tsindry amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ireo lehibe eo anivon'ny fitandrona ny filaminana eto Madagasikara. Raha ny fanazavana dia tsy misy afaka manao fanambarana ireo mpitandro ny filaminana raha tsy mahazo alalana avy amin'ireo tompony naraikitra ambony misahana azy ireo izay filoha avoakany ACC no ekena ho filoha faratapony filoha-nda ho ny Emonnaty fanampanazavana. Tsy misy afaka manao fanambarana ireo mpitandro filaminana raha tsy mahazo alalana avy amin'ireo tompony andraikitra ambony miandraikitra azy ireo hoy ny tompony andraikitra teo anivon'ny Emonnaty androany manoloana ny mpanao gazety. Ambara etona fa entitra ny baiko omena nireo tompony andraikitra sy nambaratonga ato amin'ny fitandrona amin'ny filaminana nao anivon'ny polisy pirenena zany nao ny gendarmerie pirenena na eto anivon'ny tafika malagasy mazava ho azy amin'ny fahazondalana rery ihany avy amin'ny lehibe ny commande ambony gendarmerie pirenena ny lehibe ny tamazondreo tafika ary ny tale général ny polisy pirenena ihany mamea lalana ireo tompona andraikitra rehetra na ny misehatra ao anatin'izany fitandrona filaminana zany zay vao afaka mandray fitenenana takany ataona izy eo. Ankoatr'izay nitondra fanazavana momba ireo kolonely roa le feny tsy afa ihany koa ny Emonnaty fiampangana maro no vesatra miantefa amin'izy ireo ankoatra ny mamy miaramila azy. Eny mbola ao anatin'ny fanadihadiana araka ny teninao moa ny toedra rà amin'izao fotoana ary mbola mpanangona ny agny baovao rehetra mikasika izany ireo tompony andraikitra mbola tsy olona voaheloko akory izy ireny fa mbola eo an-dalana fanadihadiana fa noho ny fitandronana eny izy ireo sy ny fitazonana ny tsy ambaratelon'ny fitsarana dia mbola napetraka any mazava ho azy
ny miaramila dia manana ny sata manokana. Ny fitsarana miaramila ny tokony tazona azy ireo tokoa hitsara azy, kanefa olo-pirenena azo an'izy ireo any koa dia mbola misy vesatra aty amin'ny fehezan-dalàna famaisana hitambarana amin'ny be sy ny maro. Fa noho izany sasana angro samy hafa zany, hafa ny aty amin'ny fitsarana miaramila ary hafa ny any amin'ny fitsarana irasantsika vahoaka malagasy. Tukajiny monato fanakorotanana ny faneho-kevitra eto amin'ny firenena so arovany lalam-panorenana nefa izay fahalalana maneho hevitra izay. Madagasikara raha teo nisafito firenena demokratika. Fa tsy ampilamina ny firenena kosa ny fanampenam-bava ataon'ny malagasy isak'izay mihetsika izao ho ny Front National ny antoko ASVM Rivo Rakotovao nanoloana iny sy hafanambarany ny Emonaty androany iny fanampanazavana. Mampametra-panontaniana hoy ny filoham-panjakana teo aloha Rivo Rakotovao ny filazana fa panakorontana ny vahoaka malagasy manao fitakiny. Tsy misy afa-tsy ny fandrangarangana basy amatafondro ny nisy teto hatramin'izay. Tokony andinika sy isaina hoy izy ireo ny manamboninahitra eto amin'ny firenena hoe iza no tena panakorontana ity firenena ity. Ny fitsarana avomba lalam-pandrenana izay nandrotsaka ola tsy tokony irotsaka no tokony andraisana fepetra fa ireo no manakorontana eto amin'ny firenena hoy hatrany ny filoham-panjakana teo aloha ity. Dia tsy mitovy misy aloha ny hevitra. Dia ireo maramila ambony manana fahaizana ambony be ireo dia mietreritra fa nanara-dalàna ny ACC. Sady eo avely ireo na ohatran'ny hoe baiko vany an-danitra ve zany ka izay lazain'ireo olon'ireo zao dia tsy azo kianina mihitsy. Fa dia fampiorona ny valitenin'ireo olon'ireo rehefa misy fanakianana tsy fanarahan-dalàna. Zay zany mba mafisiko. Satria ireo tafika na gendarme na polisy dia ny fanarahan-dalàna ny azy no mitondra azy. Manara-dalàna ary ve tompoko ny fanapa-kevitra izay niraisy ny ACC teto amin'ity firenena ity. Manara-dalàna. Zany hoe nijoronay mijoro amin'lohany tsy fanarahan-dalàna izahay. Fa tsy hoe anakorotana firenena akory. Iza ny anakorotana. Izay mandeha tongotra eny amin'ny arabe ve nanakorotana ny ratrainareo, tifirinareo, iza manakorotana nareo ny manakorotana. Ka maninona ny atao an'izany foana ilay firenentsika. Satria nareo manam-pahefana ankehitriny tsy manana valiteny mihitsy ianareo afa-tsy fampiorona ny olona raha vao mizahatra amin'ny tranga eto dia ny basy sy ny tafondro any ny avoakanareo eny amin'ny arabe. Zay ve zany ny valitenina lazaina fa firenena demokratika mandala ny fahalalahana sy ny fahalalahana amin'ny teny sy ny fahalalahana amin'ny vezivezy sy ny fahalalahana amin'ny maha-olombelona. Zay ve zany ny valitenin'ireo. Henoko tsara iny androany. Dia manontany tena mihitsy hoe eny ary ny ara-dalàna. Ny ACC hono tsy azo valozana. Miverina tamin'ny teniny izy eny tamin'ny nametraka ny président par intérim. Izany ve dia satria izay mpanohatra no namorona an'izany nefa dia raha mahalala io. Ny raha mahita io zavatra nataon'ireo olon'ireo. Ny raha mahita ny raha mahalala io ny zavatra nataon'ny seny. Ny raha mahita ny raha mahalala io ny politika mpanjakana ka nampatonga ny firenentsika fadira aloha ohatr'izao. Nanamafy ity mpanao politika ity fa tsy ampilamina ny firenena mihitsy ny fanampenam-bava ny vahoaka tahaka izao. Dia lazainy hoe manao tsindrin rehefa miteveny olona hoe ireo ny zavatra tsy mety ataon'ny ACC dia hoe nareo manao tsindry amin'inona. Ka zay no lazaiko hoe zany eny mampirongatra ny olona mahatonga ny faty olona amina firenena samy hafa. Rehefa manao an'io fitonam-panjakana mampiasa hery aveloka mandeha iza nampiasa hery voalohany teto amin'ny firenena. Ny olona mandeha tongotra mitaky be hoe madao tsy any amin'ny tsaratsara koa sa ianareo naniraka andeha amono an'ireo olon'ireo andratra an'ireo olon'ireo dia matraka androany nareo tsy manana olona zay nafa tsy zany. Tena mampieritreritra nefitsika ery hoe républicain ntsika laza amin'ny démocratie tsy SSS démocratie zalahy tsy basy. Zay ny anadikana lany. Raha nangalatra namono olona nanao trafikana rehetrarehetra zany nangalatra volamena tao amin'ny ministère. Dia tsara ho ary fahazavonona fa tsy ny famonona mielakelatra an'ity akory. Zany tsy hitanareo tsy manara-dalàna zany fa ny olona mitaky ny fahamarina tao amin'ny firenena ny ororonareo isak'izay miteny eto. Tsy vao androany no nisy ny fihetsika mpitondra tahaka izao. Misy antony matombotra ohatrany any amin'ny faritra. Tokony hitandrana ihany koa ny tafika satria zana-bahoaka izy ireo ho hatrany ny nambarany.
Faolozany anjony firenena raha toka tsy mijoro ny vahoaka malagasy ho ny solombam-bahoaka Rodaina Kotomanjato androany. Olona manana didy aro ny tombontsoa an'ilay firenena nangatahany zorom-pirenena no kasain'ny sasany sy apetraka hitondra ny firenena. Mazava izany fa tsy hisy tombontsoa ny vahoaka malagasy no ataon'io fa resabe fotsiny ny akoatr'izay ho ihany ny fanazavany. Zero Manimenjanahary sy Manora Andriamanala. Ny ankamaroany tanora ankehitriny dia tsy ny aina ary tsy mahafantatra izay atao hoe fanjanahantany izany ka mandrimandry manana aretina malona ity firenena hoentina vazaha-taratasy ity ankehitriny. Tsy tonga ho azy ny fiazakazahana mamoaka voka-pifidianana io fa misy antony ao, hoy ny solombavambahoaka ny Madagasikara Rodin Kotomanjato. Efa nitranga tao anatina 5 taona nitondrany teo ny fanjanahana ankolaka tamin'ny lafiny maro, indrindra fa ny fampahantrana ny malagasy mba hivavaka sy hiandrandra fanampiana avy aminy, ary mbola ho mafy no anjony malagasy ao anatin'ny 5 taona manaraka io. Firenena tsy lany olobangy Madagasikara ka tsy tokony ho vazaha-taratasy mihitsy no hitondra ity firenena ity. Hoe dia ahoana le taranako taniko ray manontolo dia tanindrazako ray manontolo lasan'ny olona za zany ho aninina rehefa avy eo. Za raha mahazo tanipasika ray filometera carré io zany no trandrahako volena fasika angamam-bo tanipasika angamaniry fa sisa tsaratsara mena amin'ny vazaha ary efa vazaha no mitondra dia tsy maintsy l'ordre c'est l'ordre. Manaiky ianao tsara dia bon zay zava-misy dia zay hoe no kofany itenenana hoe olona niny ny andra aloha izy tsangana malagasy dia maniry eganeka hitsangana malagasy arakan'izay fa zay ndray mandrindry zaradrary nefa mitsangana koa mba fantariny olona hoe mamiteny ity andra joelona vazaha-taratasy dia vazaha-taratasy ny tonga eto rehefa may azy ny azy efa vita daholo dia atsaiky nefa nahazo 8 cm daholo izy menaka fitondrany dia zay mahatonga azy manao barata io. Tsy fomba malagasy ny fijirijiriana tsy ifampiresaka. Io dia efa mana-profsady fa tsy hisy firarahina ny samy malagasy eto fa anjakany vahiny avokoa ny rehetra. Olona manana adidy aro ny firenena nazahoany zorom-pirenena, io olona kasaina apetraka botolo eo amin'ny fitondrana io. Koa tsy ekeny izany raha ny fanazavany. Mitoetra ny kosa ny fanampianam-bava sy ny antsojay atao amin'ny tsy mitovy hevitra ny fanjakana eto amintsika. Anisan'ny misedra izany ny sendika raha ho an'ny sekretera jeneraly ny SSM manany ny Solidarité Syndicale de Madagascar efa indro niaran'ny sazy tao anatin'ny iray volana ny tenany. Nahazo rariny teny amin'ny fitsarana miady amin'ny fanjakana kosa ny tenany omaly taorian'ny fitorinana petrany Jessica Miray Simbola Avatsara. Indro niarany sazy ity mpitarika sindikaly eto amin'ny anteny mirandoolona ity tao anatin'ny iray volana. Ny 20 oktobra ny voalohany no foanana ny fanendrena azy ho chef de division ny compte rendu eto amin'ny anteny mirandoolona. Taorian'ny famakiny ny fanambarana amin'ny maha sekretera jeneraly ny firaisan'ny sindika eto Madagasikara azy na ny SSM. Ny tora avy hatrany izy taorian'izay saingy tsy nahazo rariny. Ny 14 ny volana novambra indray ny lasaka ny sazy manaraka nahazo famondran-toerana any Antsiranana ny tenany. Ny antony tsy fantatra, tsy nisy nanome fanazavana raha teo. Zavatra nagaga fotsiny ny mpiara-miasa rehefa ndeha hiasana amin'ireny anteny ireny dia manao fangatahana. Za tsy nanao fangatahana. Raha amin'izao taonako izao ny asa tany amin'ny faritra dia nangataka iverina eto Antananarivo. Fa ilay mifanohitra amin'izay moa no zava-misy tarika ny sindika asa ao amin'ny Sénat, sekretera jeneraly ny SSM zay eto Antananarivo daholo ny foibeny ary izahay io moa tsy zavatra tsara ananovana nge izany fatapatatra ihany dia tsy lazaina za hoe any amin'le hetsika sindikaly ataonay ve no manahirana fa sindikaly manana ny vina sy ny tanjona trano hoe miaro ny asa, miaro ny orinasa, miaro ny toeram-piasana, miaro ny mpiasa, miaro ny zom-piasa arak'izay voafaritry ny lalàna. Zay zavatra ataonay zay fa izay tsy manao zavatra mivoana amin'ireo andraikitra anay ireo. Raha misy zavatra mananontany mampiahiahy anay dia mandray fipetra zay amin'izay hetsika sindikaly amin'ny fanambarana na hetsika tokony atao mba hisorohana ny zavatra zany sao dia hisy fiantraikany amin'ilay asa araka ny efa teninay ombeny. Ny tory indray izy taorian'ny famondran-toerana ka ny valomaly ny didim-pitsarana nahazo rariny izy ary miato ny famondran-toerana azy any Antsiranana. Antso zay izao miatra amin'ny sindika eto Madagasikara izao hoy ny fanamafisany. Raha misy ny zavatra ohatrohatsy avaty amiko mihitsy andeha hiteraka hoe ampidi-doza eo amin'izay asa ataoko fa ny mikendry ny ahatsara ny asa raha ny tena ezaka lehibe dia lehibe ho ataonay indrindra maha syndikalista ny tenako
ka raha ohatra ka hoe ina mahatonga zany de tena raiko kitsirano mihitsy hoe antso zay ary zay nefa nanaovako antso ary mbola naovako antso hoe mba hatsara am'izay a le antso zay atao ampitarika syndikalista ary mpiasa malagasy rehetra fa mijaly ny olona na dia eo aza nefa izay antso zay sy ny raha matahotra dia tsy hijanona amin'ny asa syndikaly izahay ho hiatrany ity mpitarika syndikaly ity. Arivo sy iray alina miliara ariary ny vinavina ho an'ny teti-bolam-panjakana ho amin'ny taona ho avy io. Raha pitso ny olanina sy andalo ao anatin'ny fivoriana azony be somaro hatrehana ny teti-bolam-panjakana ho an'ny taona 2024. Tsy ampy anefa ny fotoana nandiniana izany teti-bola izany hoy ireo solombam-bahoaka manoloana ny tsy fahatomombanana maro lafy kanefa dia lahadinika iankina ny fiainan'ny vahoaka malagasy tatiraka nisy tsy fahatomombanana sy ny fanitsina tao amin'izany hoy izy ireo. Azero Manonjanahary sy Manora Andriamalala. Mitetina 4 sy iray alina miliara ariary no sora-bola voasoratra ho an'ny teti-bolam-panjakana ho an'ny taona 2024. Teti-bola izay tsy nahitana fiovana firy raha oharina tamin'ny taona 2024 raha ny fanazavany ireo solombavambahoaka. Teti-bola tahaka ny mahazatra isan-taona io koa tsy ampisy fiovana ho an'ny fiainandra malagasy ho hiatrany ny fanazavana. 3 andro no tsy maintsy ny andiniana boky be izay efa mizara taoma anjatony. Isan'ny tsikahatra ohatra ny fametrahana vina ho an'ny fambolena sy ny fanomezana sora-bola mifandraika amin'izany toy ny volo-katsaka sy mangahazo. Efa nisy toy izany tamin'ny taondasa sainginana fatrakatsaka aza no nataontsika teto ny farany ho hiatrany ny fanazavana. Dia ny zavatra nresahana dia zavatra matsikaiky. Ndray matsikaiky ny resaka tontolona ambanivohitra fa io nresahana fa hoe apakatra hoe sakafo ho an'ny vahoaka fa zavatra tsy mitombo tena tantsary mahafantatra hoe ohatran'iny zany iainany ambanivohitra amin'izao fotoana fa dia tia resaka balarora be dia be dia mipetraka eo an-taniny eo koa fitabitro hoe anao le fanjakana anao le enina le katsaka zao resahana hoe resaka hybrida maninona raha tsorina hoe efa zay ngeka efa ny ekipanay ato amin'ny SPM efa manafatra katsaka nefa ianao tsy laza amin'ny gasy ambolo katsaka hoe aezaka ambolo katsaka ampiakara zao taonina amin'ny katsaka nefa ianao a mahafantatra le fanjakana ve lo tenenina mivantana ohatrinona ny kilao any hybrida kilao zany masomboly katsaka ohatrinona ny miasa amin'io ohatrinona ny fanjakana entina nampiana le vahoaka ny tany am'le vahoaka zany le izy ohatr'izay dia mitifitra anay izy tsy amin'ila ny asa no resaka gagazo mokatra tsy faty 4 taona 7000 taona tsy fantatritsony ho am'izany tena le zavatra atao ambony latabatra tsy natory tany ambanivohitra hoe nijery ohatran'inona fambolena mangazo mahafantatra fanjakana ve amin'izy mirediredy io satria resaka tantsany resahana ho inona mba nanampian'ny tantsaha fa hoviana kay raha entana amin'ny tao mangazo ohatrinona amin'izao fotoana vola miditra ho an'ny tantsaha raha betsaka 3 arivo isan'andro saraka tsaha nefa nytonoko aliny ao anatin'le elefia tsara tare ohatrany hoe manao an'izao zany tsy fantatra inona ny tikabara. Isan'ny latsaka sy nampametra-pantaniana ihany koa ny tsy fahitana ny tahany fiakaran'ny karama ho an'ny mpiasam-panjakana ao anatin'ny teti-bola ity. Raha efa hita tao foana tao anatin'ny teti-bolam-panjakana io hatramin'izay tsy piasa trano ny mpitondra ny mpiasam-panjakana ka tsy afaka amoronana na anaovana izay tiana tao ny karamany ho hiatrany ity solombavambahoaka ity. Zavatra tena fotana mafaty eo anatin'io dia ny karama mpiasam-panjakana tsisy eo anatin'io dia rehefa antanina zareo dia milaza ny hoe iny hevitra ny filoam-pirenena fa nga iana izy filoam-pirenena tonga ao zany dia hoe dia tava volany aposinareo dia loha ampitoboa ny karama mpiasam-panjakana teti-bola zany egalina voasoratra fa tsisy an'izany dia hoentina rapy izy tsisy eo anatin'io tsisy eo e fa mivaly tena nantanina dia hoe iny adidin'ny filoam-pirenena izay mitondra eo inona anao tony nga izy ty mpiasa ohatroko an-trano kiny tsoto mpamafo an-trano asolotra roa alina ny mpiany vavady ampiakara efatra zay le vity zay fa ty mpiasam-panjakana amina firy zany ny zavatra misy zany teti-bola ohatrenao ato zay no olona nanaovany azy hoe kopay dia ataovy le telefona kopay rehetra
fa ho avy fatsona daholo zareo any anaty anina any hiakatreto na ohatrinona lanina ohatrinona dia andany any rapitra raha ny fantatra dia rampitsy no andalo ary olanina eo anivon'ny fivoriana azony be sy ny maro atrehiny ity rafitra ny teti-bola-panjakana 420 ity. Eo amin'izay vaovao ny toe-karena sy ny sosialy ny vahoaka izay hatrany 700 ny malagasy dia misehatra ao anatin'ny tsy ara-dalàna avokoa raha ny taremarika tamin'ny taona 2012 miantoka ny 420 ny ari-karena fahobe anefa ny sehatra tsy miankina sy tsy ara-dalàna. Itombo isatrany ny sehatra tsy manara-dalàna eto Madagasikara raha tsy misy ny famoronana asa aingana ho ny pahy toe-karena mirona amin'ny asa tsy manara-dalàna toy ny fivarotana amoron-dalana na fitaterana tsy manara-drafitra ny ankamaroan'ny olona nanaovana fanadidina noho izy ireo veriasa na ihany koa kely fidiram-bola tsy maleo ny sarany vidin'ny entana kosa ho an'ireo mpivarotra mandendeha kanefa ny trosa tsy maintsy aloha. Ravirazafa Mainina sy Tahiriny. Ny teo azy efa mafy ny mpanao taksi moto nanontaniana maika fa ny 5 taona manaraka mamiteraka eo an'ireo olona manao asa tena ny tontolon'ny asa sy ny fiariana manomboka eto fa voazana noho ny ainana ary iainana izao marobe ny very asa maika fa ny zavatra hitranga amin'ny ho avy izay mety ho ratsy lavitra raha ny fanazavana. Afaka 4 volana izay nanaovako taksi moto voroaka tamin'ny asa koa dia tsisy asa atao dia tsy maintsy tiany ny asa natao mifana 50 000 par jour indraindray tsy mahazo mihitsy zay indraindray mba mahazo kely ihany indraindray tsy mahavoalo very soma. Taona manaraka ohatrany tsy hay aloha ny ilazana anazy fa dia ny taona lasa teo izao no tena teraka fahasahiranana be zay. Ele fahasahiranana eo moa le asa koa tsisy dia tsy maintsy miolona zany mahita an'ity dia mba misy an'ity dia mba zay nanaovana taksi moto mbola tsisy ihany aloha izao mbola tsisy vinety na commune fitekesana amin'izao aloha fa vitsivitsy fa vitsivitsy ny olona mandeha moto amin'izao amin'le sahirana koa le olona amin'le resa-bola dia tsisy mihitsy dia misahirana le olona moa izay le moto koa fa be dia be dia zarina mahita course roa eo aloha izao manomboka mety ho mafy be zao ary izao fa zao mahazo an'le olona fa tsisy vola dia maika misy 5 taona manaraka dia maika. Ny tombo tao tanatin'ny taona vitsy ireo mpisehatra amin'ny tsy ara-dalàna teto amintsika tafiditra ao anatin'izany ny fitaterana toy ny taksi bisikileta matodika eny amin'ny commune Iasany ny sasany amin'izy ireo raha miafina mitondra olona kosa ny hafa. Natonga nanao taksi bisikileta zao ohatrany hoe mba vadivadina fanampinasa kely dia efa embolana teo asanay zao ohatrany hoe manao dokera reny mibatabata entana dia tsisy dia makaty aloha ny akapiany aloha 500 zao ny mora indrindra dia ny voyage arakaraka ny lalana hoe kararoutera ivato ohatrohatr'izay vaty izao 25 000 francs na 50 arakaraka le olona. Tike aloha tsy mandoa tike zay fa vinety ny atao vinety 2 arivo. Efa 2 taona hainy nanao fa nisy fiam-potoana kely fotsiny any janona dia nanararaka camion dia tsy nanao kely dia zao miverina indray ara atao vadinasa varotra dia ohatran'ny fanampiana ny fivelomanao tokantrano indraindray mety indraindray tsy mety indraindray zany misy zany hoe 4 arivo mihitanao androany rehefa enti nefa io dia 160 izay hitanao androany zany hoe farany andanana anina zany zao eo 700 zay aloha zao farany ambanina andanako ny anahy fa misy mbola mitondra 200 misy ihany no midiafy fa zany hoe efa asa dia tsy maintsy samy sakrany azy. Ny taksi moto aloha zany tena matetika ohatrany nanana foana tany andohana analakely tany zay foana aloha zany fa dia taksi be koa le maneritery lalana le migafy aminao le mandeha ohatr'izao dia tereny lalana ohatran'izay. Tikia zany misy mitako foana hatreny ampita-tafika dia hatreny anosy misy mitako koa. Voasikajo tsy manara-dalàna ihany koa ny mpivarotra mandendeha. Ity mpivarotra kafe ity izao mahavitatra amin'ny 5 kilometatra isan'andro mivezivezy mivarotra kafe amin'ny 200 sy 300 ariary. Mandina ny 2 hetsy isam-bolana androsan'olona tsy maintsy efaina. Zara raha mahalafo kafe 12 litatra nefa ny tena ao anatin'ny ray andro no ny fiakaran'ny vidiny akora ampiasainy. Kafe niakatra be amin'izao 7 sy 2 alina zao ny kafe amin'izao. Nefa ny tsena tsy mandeha nefa mampiasa volan'olona zay. Mampiasa 2 alina sy 2 hetsy 2 hetsy dia ny ronono ny siramamy niakatra tsisy karama tsony. Indraindray voaverina moa indraindray tsy voaverina izy amin'izao. Atalolo voaverina fa amin'izao tsy voaverina tsony fa tsisy tsena mihitsy zay. Dia ny alehany ihany dia tsy maintsy mandoa dike foana zay raha hoe maka le pakadikeny dia tsy maintsy mandoa foana zay. Ka io azaverina tsony fa tsy ariana raha fa tsy azaverina tsony izy. Sarotra ny anentana ny olona hiditra amin'ny sehatra ara-dalàna raha ny eto amintsika
famoronana asa ihany no vaolana voalohany anafoanana izany. Raha misehatra hafa indray no resantsika any misehitry ny asa ohatra sarotra ny enentana n'olona le hoe midirana misehitry ny ara-dalàna le asa raha tsisy atolotra azy fa le fiainana mihitsy le zavatra misy mihitsy no mampiroborobo ny sehitry ny tsy ara-dalàna manomboka any amin'ny fanomezana asa zany raha ohatra te hamahany olona sika. Ny valopolo isanjato malagasy moa no misehatra ao anatin'ny tsy ara-dalàna, tsy manampitosika amin'ny famoronana orinasa ny fanjakana, tsy manamora ny fahandrarana ny resaka fampindramam-bola. Vitsirahateo ny orinasa mandray mpianatra vao navita fianarana mbola tsy nizatra asa, hany ka mirona amin'ny orinasa kely tsy andoava-ketra ny ankamaroany. Araka izany dia mitombo isa-taona ny malagasy miamahanitra raha nitatitra ny banky iraisan'ny-pirenena tamin'ity taona ity. Atafiakatra 5.7 isanjato ny isan'ny malagasy anatin'ny fahantrana tamin'ny taona 2022 raha toka 2.7 isanjato izany tamin'ny taona 2022. Eny amin'ny faritra ambanivohitra no tena iaran'izany ka tafiakatra 7.7 isanjato raha toka 5.5 isanjato ho an'ny eny andrenivohitra, 5.70 isanjato ny mponina any Androtro kosa dia voazokazo mahanitra avokoa raha toka 3.5 isanjato izany ho an'ny Analamanga. Manodidina ny 70 hatramin'ny 20 isanjato kosa ny tapahantana ho an'ny faritra sasany manirana ny nosy. Ny tapany atsimon'ny nosy no tena nahitana fahavoazana araka ny tatitra ihany. Ireo ireo dia notaterina atao amin'ny tombany sy mitondra ny lohateny hoe fandresena ny fahantrana ao anatin'ny taonjato roa sy fanoritsoritana lalana ho an'ny fanovana eto Madagasikara. Lafim-baovao ny fahasalamana kosa indray mbola voafaritra ho isan'ireo firenena manaranta ambany amin'ny isan'ireo olona mitondra ny tsimokaretina VIH sida i Madagasikara. Ohatra faingo 4 isanjato amin'ny mponina eto Madagasikara no mitondra ity tsimokaretina ity ny taona 2022. Ny tsy fampian'ny fitiliana mialoha no antony voalohany mahambany ity ity tsy araka ny tena zava-misy eny fotony raha ny tatitra nataona fikambanana iray miady amin'ny VIH sida. Jessica Miray Simbola Avatsara. Olona manodidina ny 2.7 sy nalany fantatra fa mitondra ny tsimokaretina VIH sida eto Madagasikara ho an'ny taona 2022. Izany hoe 8.4 isanjato amin'ny malagasy. Ambany io taha raha mihoatra amin'ny firenen-kafa. Na izany azy, nahitana fiakaram-be amin'izao ny olona tratra ny VIH sida eto Madagasikara ary mampanany zava-misy. Faritra 5 eto Madagasikara no anaovan'ny fikambanana tsy miankina fanadihadiana ny herinandro lasa teo, nandritra ny herinandro ny fitiliana ny 20 hatramin'ny 7 Novambra. Tao aorianan'izay herinandro izay, olona 7.70 no fantatra fa tratra ny VIH sida tamina olona 7.57 nanaovana ny fitiliana. Tsy ampy ny fanaovana fitiliana eto amintsika, izay ny olana voalohany tsy ahafahana mahazo ny isa marina mikasika ny VIH sida. Raha atao l'estimation zany dia hoe eo amin'ny 45,000 PV-VIH misy eto Madagasikara amin'ny mponina 25 millions. Dia itsika zany mbola le kelikely fotsiny no hita satria hatramin'izao zany moa dia hoe mifamatsy volantsika amin'ny fifidianana reaktifa dia ny Fonds mondial ihany no hatreto ny mamatsy vola. Dia itsika nefa manao an'lezaka hoe 95% ndreo le olona mitondra ny tsimokaretina VIH ireo tokony ho hita daholo. Dia le 95% le hita tokony ahazo fitsaboana. Dia efa mahazo fitsaboana le 95% reo dia tsy hita ao anatin'ny liony intsony ilay VIH fa matory. Fa raha tsy mihinana izy dia ohatran'ny olonrehetra izy zany afaka miaina tsara, afaka miteraka, afaka manao ny zavadrehetra. Fa raha ohatra kosa izy ka manajanona n'le fanafody dia mirongatra indray le izy. Dia isika zany zao ao anatin'le hoe manezaka an'ilay hoe mba hinjena le 95% satria isika zany zao hatreto aloha mbola 20 isanjato ihany no hita amin'ireo olona mitondra ny tsimokaretina VIH izay mieritreritra fa hoe misy an'le izy. Ankoatra ny VIH sida, mirongatra eto Madagasikara ihany koa amin'izao ny tsimokaretina syphilis, ny hepatite B sy ny hepatite C. Tao anatin'ny herinandro hatrany, olona 3.20 no tratra ny syphilis tamin'ny olona 3.7 nanaovana fitiliana. 2.20 kosa ny fantatra fa tratra ny hepatite B tamina olona 3 sy 300 natao fitiliana. Ary 2.20 no voamarina fa tratra ny hepatite C tamin'ny olona 3.20 sy 200 natao fitiliana. Tsy mbola misy ny fitiliana ireo aretin'ireo eto amintsika, na misy aza dia lafo ihany koa ny sarany. Hita zany zao le olona
dia aiza ho aiza amin'izay le soin le fandraisana tanana le fanafody izay tena mbola tenena ihany koa fa tena lafo be ary rehefa tonga any amin'ny stade avancé le hépatite dia mazava ho azy mila ihany koa ny finanana fanafody ina moa izy teo avy dia eto nefa ny anany izay atao hoe vidina fanafody satria satria ny eto Madagasikara hatreto akoatra ny ARV moa zany sy ny traitement na tuberculose c'est gratuit fa tout ce qui est soin hatreto eto Madagasikara dia mbola mandovola donc zany reo olo reo zany zao mazava ho azy fa tokony efa mieritreritreritrretina hoe ahoana am'tizy za satria olana tsy ana raha ho azy tsy manana fahafana hividy an'le fanafody dia hosahivana zany amin'izay lafa zay tiana marena nefa fa misy vaccine reo hépatite reo fa c'est mbola tsy accessible ihany koa, mbola tsy misy eto Madagasikara. Ireo mpampanofa vatana, ireo olona miaraka nefa mitovy fananahana ary ny mpitsindrona zava-mahadomelona no tena betsaka tratran'ny VIH/SIDA, ny syphilis ary ny hépatite B sy C eto Madagasikara. Lafim-baovao ny mety ho toetry ny andro kosa indray ao anatin'ny hafanana tanteraka isika saika manirana ny nosy atao anatin'ny andro maromaro izay anomboka isitraka orana kosa ny faritra sasansasany manomboka androany saingy ijanona izany manomboka ny sabotsy izao raha ny vinavina ny sampana mpamatatra ny mety ho toetry ny andro ny antsiprian'izay. Isitraka orana ny avoatany ao anatin'ny 3 andro saingy kisaka izany manomboka ny sabotsy 4 desambra manodidina ny 7 hatramin'ny 1 degré kosa ny maripana ary mety isy fidinany kely noho izay rotsakorana izay. Ahitana fiakarana kosa ny tany fahalotondrivotra eto Antananarivo afy 3 eny fetran'ny OMS ny Revoray. Raha mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'izay fahatelona jerena dia vinavinaina ito hiakatra ho ambony ny tany fahalotondrivotra eto Antananarivo ka mila mitandrina ny olona rehetra indrindra fa ireo olona marivo. Ny fivoaran'ny toetry ny androntsika manomboka amin'ity androany ity zany zao dia efa manomboka misy ny orana ho any avoatany somary mbola mitoko izy fa ho any rapitso dia fahatra maro no miandry an'izay tandrivotahona rakotroka zay toy izay ao anatin'ny 2 andro avy zany hoe rapitso sy ny any amin'ny zomano any sabotsy somary misaka kely any amin'ny ilany antsinanana indray mitsakorana raha amin'ny akabeny zany maripanantsika amin'ity an'io ity izy no mafana indrindra dia somary dinana tsikelikely indray izy makany 3 andro avy. Izay ny vaovaony mety ho toetry ny andro fa ny lafim-baovaony fanatanjahantena kosa indray ny sidina namonjy ny Grand Slam de Tokyo ataony 2 sy ny 3 novambra 2024 any Japon ny atleta malagasy kalaza Rasoanaivolora Pikatroka Judo. Ity lalao ity dia tafiditra ao anatin'ny tety andro ny World Tour ho an'ny fédération iraisam-pirenen'ny judo ary lalao iraisam-pirenena azahoana ny tapakila hiatrehana ny lalao olimpika 2024 atao any Paris Frantsa. Aorian'ity fionana ity dia hiatrika avy hatrany izany toeram-piofanana iraisam-pirenena Rasoanaivolora ho fampitombona ny traikefa sy fampizarana traikefa amin'ny mpikatroka any ivelany. Haritra iray volana moa ity fiofanana ity ka ny 12 desambra izany no ifarany. Lafim-baovany maresaka iraisam-pirenena nametrapetraka ny tokony ho tombontsoa hostrany Afrika mandritra ny COP28 ny filohan'ny vondrona afrikanina. Nanatanteraka adevitra niaraka hatry nomaly ny sekretera general ny firenena mikambana sy ny filohan'ny vomeran'ny vondrona Afrika izay samy efa ny Dubai amin'izao fotoana izao. Teboka ny songadina ny fanomezana tosika ho an'ny Afrika momba ny fanatanteraina ny fifindranana amin'ny angovo azo avozana. Avitra Sollehibe sy Andry Rakoto Malala. Le secrétaire général de l'ONU niara-nidinika ny mety ho fisehoan'ny fivoriana tampony momba ny toetry ny andro andiany fa 20 ny sekretera general ny firenena mikambana Antonio Guterres sy ny filohan'ny vomeran'ny vondrona afrikanina Moussa Faki Mahamat. Mialohan'ny anomboana ity fiaonam-be maneran-tany ity dia nisy ny adevitra teo amin'ny rotonta momba ny fanatanterahana ny fampanantenana mitetina $100 miliara isa-taona ho an'ny Afrika tamin'ny COP27 farany teo. Anton'ity fiaonana ity ihany koa ny mikasika ny fifindranana tsikelikely makany amin'ny angovo vaozavaozana. Nametraka ny fomba fijeren'ny fampivoarana ny angovo ihany koa i Afrika. Izany rehetra izany nanaovan'ny vondrona afrikanina ajisika mba hisitrahana tombontsoa bebe kokoa aorian'ny COP28 atao an'ny Dubai manomboka rapitso ary farana ny 12 volana desambra izao. Raha tsy ahivina dia isan'ny kontinanta mizaka ny tserany any amin'ny fiovaovan'ny toetry ny andro i Afrika na dia sokajiana ho kontinanta tsy mpandotoany tontolo iainana aza. Adevitra ifatohan'ny sain'ny mpitondra maneran-tany amin'izao ity fiovaovan'ny toetry ny andro ity.
toerana maro no mitondra takaitra amin'izany toa ny Aitany, ny Afanambe, ny Orambaratra sy ny Atsika, indrindra ny fitsoniky ny Ramandroany Finland mihoatra ny tokony ho izy tatao anatin'ny folo taona farany. Le chef de la Commission de l'Union africaine veut des mesures concrètes rappelant que tapitra tonera ny fampalalambavao tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrahana feno ianao nanaraka izany siaratra amin'ny farany eto ny mahazatra dia ny fandarana aona marina sy ny fandarana Global News no arainao vetrany aorian'izao fampalalambavao izao amin'ny sivoralina kosa dia isy ny fandarana manokana irahana amin'ny tsaratsara resadresahany mikasika ny araram-pirenena fantôme io kosa ny lohateny noronantsarindry amin'izao atolotra ny MBS ao anao amin'ity androany ity ny tenako mametraka ny veloma mandrapitafa tompoko lahy sy tompoko vavy.